Ray vavaka asika rehetra toko. Sotranao zahay ry Jesosy tompony fiainanay. Mbola mamela anay hiaino ny teninao, hifidy ny anjara sara zay tsy fesorona aminay tokoa mandrakizay. Sotranao zahay mbola mampianatra anay ianao, hitodika aminao ary hametraka ny fiainanay manontolo aminao. Ampio reto mpanomponao tsiraray avy Jesosy, na kely na lehibe na lahy na vavy, tena hiray aina tanteraka aminao, hanananao Andriamanitra velona, hanapaka sy hanjaka ny fiainany, ny ankonany, ny tokantranony. Dia momba ny teninao Jesosy, ho voninahitry ny anaranao ary ho fiainana sy fahasoavana koa anay. Amen. Tena Andriamanitra zay voalahatra anjarantsika amin'izao raty 5:20 manaraka ny Trinité zao dia ny Lioka 10. Filazana tsara masina soatan'ny Lioka 10. Ny 9:7 ka hatramin'ny 9:2. Lioka 10:7 toy izao mivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Ary raha nandeha izy ireo dia niditra teo amin'ny vohitra anankiray Jesosy, ary nisy vehivavy anankiray atao hoe Marta nampiantrano azy ho ao an-tranony. Ary izy nanana rahavavy atao hoe Maria, izay nipetraka teo anilan'ny tongotry ny Tompo ka niaino ny teniny. Fa Marta sahirana tamin'ny fanompoana be, dia avy izy ka nanao hoe Tompoko, moa tsy mampaninona anao va ny amelany rahavavy ka hanompo irery, koa mba asaovy manampy ahy izy. Fa nitoroko namalika nanao taminy hoe Marta, Marta, maro ahina sy maro ereny anao, nefa zavatra iray aloha no ilaina, fa Maria no efa nifidy ny anjara sara izay tsy alaina aminy. Ray masinao manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao amin'ny fahamarinana. Amen. Ry fiangonana malala ho aminareo rehetra ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Maria no nifidy ny anjara sara zay tsy ho alaina aminy, anjara tsara io no tian'i Jesosy homena anao sy zao amin'ity tolakandro ity, anjara sara. Raha jerena amin'ny fomba mifanohitra amin'izany teny zany dia toa misy anjara rasy koa ao ambadika zany, ary misy koa mifidy an'izany anjara rasy zany na dia tsy voalaza ny texte azy. Toa mampisafidy tahaka ny nataon'i Joshua fahizay koa, raha hitan'ny zanak'Israely ny ranomasy, ny Jordana ny zanak'Israely, dia nampisafidy ny zanak'Israely Joshua ka ho izy fidinareo an'io zay ho tompoinareo, fa raha zaho sy ny ankona kosa dia hanompo an Jehovah zay. Jehovah koa dia niteny tamin'ny zanak'Israely hoe ataoko eo anoloanareo ny fahafatesana sy ny fiainana, koa ny fidianany fiainana mba ho velona ianareo. Safidy malalaka tsy misy fanerena no apetraky ny Tompo eo anoloan'ny kristianina tsirairay avy amin'ity tolakandro ity. Anjaranao misafidy fa Jesosy mametraka eo anoloanao, ity ny anjara sara, ity ny anjara rasy. Ity Jesosy ntsika ity dia mahafinaritra aminy eto dia Jesosy miantrano ao amin'ny tokantranon'ny mpanota. Raha vao mitoren'ity texte ity ny mpitory maro dia ny manamelika ny Marta avy hatrany no be. Tsy dia nifidy ny anjara rasy loatra Marta, ary tsy voasoratra eto zany. Ary raha jerena raha ny andininy
fahavalo amin'ny telopolo eo dia ny hoe ary marta nampiantrano any jesosy manomboka amin'ny point positif any marta sika ny hoe inona ny zavatra sarobidy nananany marta dia nahay nampiantrano any jesosy na dia tao aza ny falemena fa sy andeha hisarany marta satria toa tsy ny ainy ny tenin'andriamanitra izy ary io no lesona tsara lainy tahaka amin'ny marta mampiantrano an jesosy ary eto dia mivoaka mihitsy ny sariny hoe tsy ilay trano akory no ampidirana an jesosy fa ilay fo arak'izay lazain'ny tompo hoe anaka tolory ahy fonao zany indrindra koa lazainy jesosy misoratra masina ao amin'ny epistiliny jaona amin'ny apokalipsy no hoe indro efa mitsangana eo am-baravarana aho ka mandondona raha misy mamoany varavarana dia hiditra ao aminy aho ary hiara-misakafo aminy ary eo indrindra ny laza nyty perikopa ity izay nataony marta sy maria dia matanjaka tokoa kanefa izay zavatra lehibe indrindra eto dia zao ny tokantranonao ny fonao ny fiainanao tena anjakany jesosy kristy io no afatra matanjaka ary safidy koa io ary manomboka eo ny anjarasara sy ny anjara rasy fa sy izay nataony marta ny fanontaniana mipetraka dia ny hoe ianao mipetraka io misy jesosy feo anatin'ny fonao sa zavatra hafa tsisy anelanelany hoe fa na jesosy no manjaka amin'ny fo na satana no manjaka ao tsisy afovoany hoe za dia sady rehefa mba metimety ny ato a dia ato amin'ny jesosy ato a rehefa mba lavidavitra kely ny fiangonana dia hoy izy ny tompo ao amin'ny apokalipsy ihany hoe raha sady tsy mafana tsy mangatsiaka ianao dia alohany vavako ianao aleo tena mangatsiaka na tena mafana fa raha matimaty dia alohan'ny vavan'andriamanitra ary eo indrindra ny mahafinaritra amin'ilay iransika hoe ny foko ry mpamonjy atolotro anao malotoka diovy mba ho finananao io ihany fa sy ny rolazana hoe za tena mety ny natao za ny tena maria fa ianao marta mampalahelo kely eto moa tsy reny toy ny teniny marta rehefa avy naisiny jesosy hoe eny ary jesosy mifona fa mety raha jerena ny toy ny io mety ny fona marta fa sy voasoratra moa zany ny zava-dehibe amin'izao perikopa izao dia ny aizanao mifidy mampiditra an' jesosy amin'ny fiainanao ho tompo mpanjakatokana amin'ny tranonao ka tahaka natao zakaosy fahazary rehefa nampiantrano an' jesosy dia zao miteny ny filazantsara voaka ny vavan'i jesosy kristy anio no tonga amin'ity tramity ny famonjena fa izy dia zanak'abrahama koa fa tonga ny zanak'olona dia tady zay moazany na izany na sy zany dia sara ho jerena ihany ny resaka nataony marta eto jesosy tonga tao an-trano marta ny karakara tao an-dakozia nahandro sakafo fadisoana ve mahandro sakafo any vahiny tsy fadisoana zany tena tsy fadisoana zany faharoa rehefa avy eo manome hanina ny vahiny tsy fadisoana koa zany fa inona ny tena tsy nahazahoany marta sitraka tamin'i jesosy teto zavatra telo matanjaka no tsy nahazahoany marta sitraka tamin'i jesosy teto voalohany dia ny fanomezana tsiny an' jesosy io izy hoe tsy mampaninanao ve jesosy mijery an'io raha vaviko ka mivavy mipetraka sy miasa eo io fitsarana fanamelohana ary filazana an' jesosy hoe tsy mahafantatra zay tokony ataony ty jesosy ty ary eo koa ny fiainantsika matetika hoe jesosy ahoana ihany ty fiainako ty ranona sy mivavaka aza toa kasikasitrahan'andriamanitra ka mahazo an'ity mahazo an'izao mahazo an'izao ahoana ihany ty vavaka atao misanano ty tsy visy ndra mandeha nisy fotoana tena sy nahasalama be anahy tena tsy afaka nandeha io tongotra io
tamin'ny ray sy fao arivo ohatrany nanome signeny Jesosy zay a ery Jesosy de mba ohatrany mba metsimetsy ny fiainako no ihany ry lehilahy ry nefa de ranjana ny matanjaka sa za mba misotra ranomasy ihany n'ity fanompoananao ty mba ny teny tokana no azoko tao an-tsaiko taony hoe mba ampiseho ny tena volamena de tsy maintsy dorana zany volamena zany fa raha ny volamena miaraka amin'ny taim-bolamena de tsy volamena zany fa volamena maloto ary ny tena zanaka raha tena hoendry tsy maintsy kapohony izy ny point faharoa zay tsy nahazahoan'ny Marta sitraka dia ny fisarana sy ny fanamelohana ary ny fialonana ny raha vavony tsy mba ho lavitra any États-Unis ihany fa eo ray tapo aminao ray reny ray kanefa dia tsy misy fitiavana zay ny teny ary io ny tena fony ny fahalemeniny Marty ary tsy visy koa ny olon'Andriamanitra na iray fiangonana zao azy na iray tapo zao azy tsy mba mifampitondra mifampivavaka mifampahery manarona ny fahotany hafa azy raha sendra hitanao hoe nisy nalemy fa raha vao reny kely nisy nalemy tary natasy amaina mo SMS amin'io renao vaovao ahoana kay anasanasana tena raha be voatapitra io SMS io de findra ny mpanompon'Andriamanitra dia tena be no tratra nyty toetra ny Marta zay tena mamely ny ray tampo aminy ny mpiara mivavaka aminy fa tsy mba mivavaka tiavany fahavalonao de sosary mivavao an'izay manenjika anao raha mangeta eto izy meo rano sotroiny ary eo indrindra ny teny Jesosy hoe aza mifidy an'izany fa izany no anjara rasy ny voambolana ny lazany Jesosy azy moa de hoe maro ahina sy be irena ianao inona ny dikany hoe maro ahina sy be irena ianao ny zava-dehibe amin'i Jesosy sy zay avy aminao omenao azy fa zay avy aminy homeny anao araka ny voalaza ny vaky teny ka tsaro alohany fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinany dia anampo anao zany rehetra fanao sika ihany mikofokofoka io rehefa misy problème kofokofoka gauche droite tsy tafita am'izay de aleo vavaka rangafa tena tsy tafavoako ty efa mitady solution partout tsy nahita zay vao andeha hitodika amin'i Jesosy fa zay asainy Jesosy ataony Marta eto hitodika aminy aloha dia aveo hanao ny asa fanompoana zany hoe ny fahatsaranao amin'i Jesosy amin'ny alalan'ny teny omeny anao raiso zany ho fiainanao aloha rehefa azonao zany mandehana manompo am'izay ny vaky teny tamin'ny filazantsara teo moa de ny hoe maro ny zavatra fanahihana am'izao fiainana zao ny sakafo ny vola ny vady ny zanaka ny inony ary sary anankiray zay anao an Jesosy hoe ty Marta ity dia olona mitoky loatra amin'ny zavatry ny tany izy amin'ny fahendreny zao tontolo zao sy rasy ho azy zany fa raha ataonao amin'ny fialonana sy ny fanomezantsiny an'Andriamanitra zay ataonao de fa tiantoko zany aleo tsy manao ary io matetika rehefa misy asa atao am-piangonana le tena mazoto io indraindray io de jereny tsara hoe tonga indray ny asa zao sy tonga indray ranona zay manao izy kofokofoka izalamina latabatra fa fananisa atao ny sakafo ary efa avy eo am'izay tonga ny réunion manaraka
dia masaka anao sy tonga teo masaka ianao sy tonga teo ny zavatra atao amin'ny fofeny fitiavana dia zao ihany no ampianariny soratra masina zay rehetra ataonao dia ataovy amin'ny anarany Jesosy ary ho an'ny Jesosy fa raha ho an'ny pasteur na ho an'ny katekista na ho an'ny mpiangona ny eritreretinao hoe tsy manao ty noho izany dia omeloko ranona sy ranona dia zao fa tiantoka ianao aleo tsy manao raha miditra amin'ny tokoa nambaravaran'ny fiangonana ianao dia anao dia zao ny tsarovy Jesosy eo zay rehetra ataoko atao amin'ny fiangonana ity dia ataoko anao asilako sitraka namizanamiza Paul dia niteny sy nampitanina hoe raha mitady sitraka aman'olona dia sy mpanompony Kristy tandremony miladera te miladera mihitsy ny problèmeny Marta teo te bitafany Jesosy handray ianao ty Marta tena raha tahaka anao zao daholo ny pastorny mpiangona mahafinaritra ianao zay inona tenainy Marta tamin'io hoe ho dokadokafana sy ho torahana voninkazo kanzo inona no avy teo 0 ary eo indrindra koa ny mampitarina anao na inona ataonao ny fiangonana dia zao ny hoe aza mitady fandokadokafana sy fiderana fa zao ihany tadidiko président Rabenorola zay rehefa lana fitondra fileovana zay tamin'ny fotoanandro dia zao ny teniny taminay président FLM io fadre misotro ronono voafidy anareo anaka hoy zany dia zao matateza torabaty fa sisy olona anositra menaka anareo eo dia zay koa lazaiko anao na inona fanompoana ataonao ato na mitarika korale na mitarika fikambanam-behivavy na fikambanan-dehilahy dia zao mosesy azy ny torana vato misy ety amin'ny andro Jesosy tenany moa dia fa tsy lazaina tsony ary io ny fahalemen'ny Marta koa te hitady dera amin'ny tompo izy amin'izay ataony za tsy mba mila dera fa zay ataoko dia ataoko an'ny Jesosy zany amin'ny fo madio amin'ny foko manontolo ho an'i Jesosy dia ahanana rakitra soa any an-danitra ianao izay no hoe la amin'ny Marta sy Maria zay ampitahaina eto misy lafy tsara amin'ny Marta zay azo ianarana kanefa misy koa zay tsy mahasoaka tokony alana zay anjara rasy zay fanamelohana an Jesosy fanamelohana sy fitsarana fialonana ny namana mitady teo dokadokafana mahavita any ka mitsara ny hafa izany sy midika hoe rasy sy mafanafo aoka hafanafo ny fanompona ny tompo isoratra masina fa Marta ny fidy ny anjara tsara kanefa dia efa misy teny frazy anankiray zay nitenenin'i Jesosy alohany nidirany tamin'ny Marta hoe zavatra iray loha ihany no lay teny français dia mahafinaritra nrazana anazy une seule chose est nécessaire une seule chose est d'une importance absolue zany hoe tsy misy tahaka an'io ny tena ilaina sady mahasoa no mahatsara ny tena ny saina ary ny fanahy ny fidy ny anjara tsara Maria inona daholo ny etapy ny anjara tsara zay nataony Maria voalohany ny toetra eo an-tongotra Jesosy izy inona dikan'izay ny dikany dia manambara ny fanetsetena fa tsy nilingilingy ery amin'ny sezambola ery izy ary io tian'ny olona io midokadokafana hoe mba mifanazamo hoe mba mifanomeza voninahitra mo hoe tia home voninahitra amin'ny toerana zay misy azy marina fa ilaina ny manome voninahitra manajany raha inao sy ny renirao manazaniko tonga anao fa saingy ny complexe de supériorité ka hitadiavanao zay olona rehetra dia ankohoka aminao sy zany ny théologie luterana fa théologie luterana dia zao Jesosy nietsy amin'ny farany ambany eny hatramin'ny anasany tongotry ny mpianatra aza io sariny ty Maria ty hoy izy ny mpandinika ny eviteny dia zao tahaka n'ilay vehivavy anankiray zay nakosany ranomasiny tamin'inony Jesosy tamin'ny tongotry Jesosy ary aveo ny fahony tamin'ny volondohany io fanetretena lalina io io ny anjaratsara voalohany mandehana re aza dia mba mirearea loatra raha mba nomena toerana na sara ny toerana iasanao amin'ny toeram-piasanao any ohatra fa mety ambanimbany miasa ny sasany fa mianara fanetretena fa sao dia zay Jesosy soroko aminao io androany ariva dia ahoana
sisy zany sy ho tonga aminao zany fa ianao dia zanaka ny fitahina tiany loatra ianao. Ny faharoa dia ny haino ny tenin'ny tompo izy. Inona ny tsara mihoatra no ny tenin'Andriamanitra. Nahoana ny sesorina amin'ny mandrakizay io i Jesosy mivaliny dia Jesosy tenany ihany mamaly anazy hoe ny tany sy ny lanitra ho levona fa ny teniko tsy mba ho levona. Io teny io no manangana ny maty, andraisanao ny fanahin'Andriamanitra, anananao firaisan'aina amin'ny Jesosy io ka lazay ny mpandinika hoe communion de vie amin'ny Jesosy io atao me martio ary io ny tena anjara tsara le firaisana aina amin'ny Jesosy. Misy inge miaino ny tenin'ny tompo nefa miditra amin'ny akavanana mivoaka amin'ny akavia fa sambatra ho Jesosy zay miaino ny teny ka mandray ara-mitandrina manohy izany. Tenin'Andriamanitra ihany no azahoana mino, azahoana miray aina amin'ny Jesosy, ananana ilay tena fiainam-pibebana. So ary ny tenin'ny mpandinika anankiray, raha manana ny tenin'Andriamanitra ianao dia manana n'Andriamanitra velona anatinao. Izany koa nolazainy Jesosy ao amin'ny Jana 4:23 hoe raha ty hainareo dia tandrina ny teniko ary zaho sy ny ray dia olona ao aminareo. Ary io ny tena anjara tsara raha manana ny tenin'Andriamanitra ianao dia manana ny Jesosy sy Andriamanitra ray amin'ny fanahy masina ao anatinao. Ary ambonin'izay dia misokatra amin'ny danadana ho anao an-danitra mandeha anary ianao iaina ifidiny anjara tsara dia sazy esorina aminao mandrapatafiky ny fofinainao dia izao ny hoe ny eo akaikin'Andriamanitra no mahatsara. Ary misy kirasika mahafinaritra koa raha zay tiako hoe maniry mafiavy Jesosy tompo hialika eo ambaniny azo fijalianao. Tsy misy toeran-kafa le zay tena mamy fa eo amin'io azo fijalian'i Kristy. Eo anao no migoka ny famelan-keloka feno, eo ianao no mandray ny fahasaran'Andriamanitra feno, eo ianao mandray fanadiovana. Ary io nampisafidinanao, aiza ny toerana nampifidinanao? Hialika eo ambany azo fijalian'i Jesosy, hialika eo ambanin'ny tongotsy ny tompo. Amin'izay dia anjaka mifonao amin'ny tokantranonao ilay Jesosy zay tianao ka milaza aminao avianaka. Ho sasako sy dioviko ianao ary omeko ny fiainana mandrakizay ary antoko koa milainao amin'izao fiainana izao. Voninahitra manao Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina zay fazatra amin'ny tarindrindra azo mandrakizay vavaka isika. Andriamanitra tsara indrindra ampianaro mihitsy, ampiaro hay andray ny teninao, iray aina aminao tanteraka amin'ny alalan'izany teninao zany zay. Tsy fidy ny anjara ratsy fa ny anjara tsara dia ny hiray aina aminao mandram-patapitra ny fofonainay. Amen. Raiso ny fitahena ho aminao rehetra ny fahasoavan'i Jesosy Kristy tompontsika sy ny fitiavan'Andriamanitra ray ary ny firaisana sy fomboana amin'ny fanahy masina tamin'izao mandrakizay. Amen.